Kolo FM manolotra ho anao Nanary ny fiainana, tantara nosoratin'i Ranja Hery Mayam. Hovelomin'i Faly, Rakoto, Sinez. Miaraka amin'ny Sofaniry, Niravo, Ny Antsa Randrianarisoa. Mandray feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahatelo. Hum, ary tena milamina be kosa izany tranona izany ry Tsiaro a! Aiza koa e! Trano tery be ity koa ve ho hita endrika hoe tsara na ratsy fa elah koa mba be filaza a! Hum, tena tsara akia izao. Ny ahy koa aloha trano tsy dia tiako ireny trano ohatran'ny malalaka be ireny e! Ntsa, hafa ihany izany trano malalaka izany aloha raha amiko e! Samy manana ny tiany marina io. Ny ahy ny hofan'ny lafiny tsy nahakako an'ilay malalaka. Kely ohatran'itony mantsy no mba takatry ny vola e. Hum, fa hono hoe? Ndry irery marina tokoa ve izany no mipetraka ato e? Fa averina impiry anefa vao hino ialahy fa za irery hoa ny ato. Fa maninona ary Tsiaro a? Dia tsy mba matahotra izany ndry mipetraka irery ato? Inona moa ny atahorako? Za angaha manao ratsy ka hoe tokony hatahotra? Izay te hanao ratsy azy ihany izany fa tsisy idirako. Tena hafa mihitsy rangahy ity sipa ity a. Ohatran'ny sipa matotra be izany kala. Aleo aloha mody miseho tsy taitra. Ohatry, toa variana be ela a. Ka gaga hoe vehivavy ohatran'ny anjely ohatran'ry izao ve dia ohatran'ny tia mipetra-drery. Sady izay indray tsy matahotra. Zany hono dia mahagaga azy re olona a. Avelao zany ho any ka. Fa zao lesy Fano a. Hmm? Hain'lah fa tena tia be an'lah. Dia tiako raha mba tena tia be ahy koa elah. Oka mba tsy hampijaly na hamitaka ahy elah fa zany no zavatra tena tsy tantiko. Zany Fano a. Eny akia. Ao fa eny e, hanaja an-dry aho e. Misaotra letsy a. Tsy te hanana rafy aho na fahavalo. Dia aza atao mihitsy izany fa raha sanatria izany misy dia afoizo ny momba ahy fa aza manantena ny amiko akory. Eny hoa, ao fa arahako izay lazain-dry. Aa fa sao dia tokony hikarakara sakafo amin'izay aloha tsika malala a. Aa, za ihany mikarakara fa elah miandry eo ka. Hum, ao rangaha ampiako ndry e. Hum, vary ange sisa no atokoko fa ny laoka efa masaka e. Dia tsy misy ataon'lah ao fa aleo amin'ny manaraka elah manampy ahy. Zany an? Ok ary akia malalako a. Fa hono akia? Mba afaka mahazo bisous molotra ve a? Aza maika moa letsy fa ho afa-po ihany elah rehefa tena tia marina a. Vao izao kosa ve ny taty an-tranoko elah dia avy dia izany sahady. Hum, ka soa mba tsy tena tia akory ary ndry sa hoe saro-kenatra? Za ve no saro-kenatra? Hitantsika eo izay menatra ariko. Elah zao no tsapako menamenatra fa mody mizaka manafina ery. Tsapako ange e. Aiza, tsy marina ary izany ko. Hay, jereo tsara raha hoe masoko. Aza akipy mihitsy a. Jereo fa miondrika. Nga atao hoe tsy tadidiko ilay lahy te hangataka numéro tamin'iny, hein? Mody ilay namanao no kitihana hoe io lesy mba alaivo a. Zany aho raha tsy saika tafime fa nanidy vazana fotsiny. I Angelo moa? Mhm. Sy ndry kosa e. Te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony. Ah, ok akia izay fa tena risa akia malala. Eh, sery fano e. Lasa aloha hikarakara sao safotry ny hanoanana ato ilay zanak'olona bogosy kely ity. Elah aloha Rafana a! Mila manao arrosage be mihitsy anio. Zay mihitsy. Sady zao koa tsika telo mitsam vao mba tafaraka e. Ka ahoana? Aiza ry ty no ahitako vola? Oadray. Ny bourse mba nantenaina azy ty mitsifotrako. Dray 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 hein! Mitady fika elah fa tsy poince zany ry bainina a! Mila misotro ny bandy androany. Zay mihitsy. Zay a! Tadiavo fika letsy ry frera fa tsy lafo ty dongizina amin'ny boety ty fotsiny a! Ka hangalatra ary ve za zany e? Ka maninona moa rehefa izay no ahitana ny fandehany letsy a! Atao tsika izany. Ah, tsy vitako zany. Olo ty Rafano a! Sa ve misy any amin'ny lisany de averiko rehefa ohatra hoe tena en point sans bourse. Ah tsisy ry tea, tena tsisy. Elah mi-demerde fa tsy zahay. Sady hitady an'izany ve nama de ohatran'ny tena sarotra Za nge gaga fa Aza atao an'izany kosa rangahy. Tsy aleo ve atao amin'ny manaraka de atao tsara omana? Ah ah tsy poince hoa zany. Zao a. Hum. Atoroko fika elah fa andraso aloha somary mikisaka etsy aloha, mikisakisaka kely. Kôzeo indray ary zany fika an'lah zany aloha. Manendaka ary bainina a! Jeren'lah iny madama manatona iny. Avy dia sintominy ny poketrany dia avy eo mitsoaka. Miandry an'lah any anaty bar mahazatra izay mitsamina avy eo. Dia tena hanao ny tsy tokony hatao mihitsy izany e! Ah mandehana lesy fa inona ary ity a! Lany any ny lera. Ho dify any le madama f'efa ity akaiky ity nge lty izy e! Zay fa hihataka moramora a! Zay! Sûr ary e! Aleo fa ataoko. Fa inona le sery a! Inona le ty e? Donc rapaka fotsiny e! Oay le! Toa tena tena sera mamay be nge zany ataontsika zany le ty e! Aa! Andao hiala fa mety ny sery zany e! Nahazo couloir lery ka! Sarotra ny hahazoana an'iny. Andao haingana lesy, andao fa Aiza aiza nefa le teo, aiza le teo ny lalana teo e! K'efa hoe any amin'le mahazatra ko. Any haingana lah fa any miresaka e. Any haingana kay, ary aiza ity raha mika E, eto tsika manapaka e. Veloma any ianao Raneny sy ny mpanenjika fa tsy misy ho tratranao zany eto a. Tena galifasy lesy ialahy ity raha mika ka, tena marina e. Mika ange ry ty ry bainina e. Mickaël sao dia tsy fantatr'ialahy. Ok, Zany ra Mika. Eny moa. Fa aiza foana koa ary fa no mbola tsy nahalala mody fo. Efa telo andro nefa dia nilaza fa hody omaly ihany. Marina raha tsy mampivadi-poka. Zato tena tsy salama. Na ny hitsangana hanao raharaha ary mila tsy ho vitako. Anarany ve rangaha mba mitondra telefaonina fa tsy tratra antso mihitsy. Inona re ny ataoko Jesoa ô? Tolory herin-tsaina mba hahazaka an'izao. Tena osa. Tahio iny zanako iny mba ho hendry ohatry ny zanak'olona sasany ary mba tsy hanaonao foana intsony. Oay, fa naninona letsy fa nikiky amin'ny tananao io a? Fa nga elah io nianjera? Hay tokoa moa nisy an'io ny tanako. Mianjera omaly akia io Malala. Izay no tena marina? Sao mba niady tamin'ny olona e? Hum, niady ahoana moa e? Hein? Za nga mpiady an-tsena moa iza koa no niadivako eo? Asa, namanao ihany ohatra. Ah, fa efa hitan-dry niady taman'olona nga za moa zany dia laotra-ny hoe hiahiahian'le ohatran'izany? Hum? Eny e, tsy nahita fa haiko hoe manafin-javatra amiko ianao chérie a. Aza andaingana fa tsy tiako. Ka tsy mandainga akia a! Ka maninona ialahy no tsy mahajery ahy miresaka e? Jereo ary aho. Jereo ny masoko. Avy dia fantatro amin'ny maso io vao mandainga. Tena hafa mihitsy ndry ity ka. Rehefa tia ahy dia hajao ny zavatra napetrako tamin'lah dia ampy izay e. Io ny telefaoninao, nisy appel manqué efa maromaro. Velomiko nijerena lera fa ny ahy mantsy efa maty. Dia hitako io. Ndry kosa rangaha tsy mahalala fomba. Nga moa misy afeninao ka tsy tokony ho hitako e? Ataoko mifampatoky tsika. Hum. Oay le ty tena rabofy ty. Hum? Tena mitaintaina izy zany ko. Efa telo andro aho zay no tsy nody. Iza tsara hoe ry Fano? I maman akia izany a. Mitady ahy izy zay. Hum. Rabofy hozy ianao teo. Henoko tsara fa za mody adala eo ianao. Reninao ve dia tsiratsiraina amin'izany anarana ratsy izany? Aa, nefa toa ohatran'ny be moral koa ny izany ko. Amin'ny manaraka akia miverina. Hay, mety tsy ho hitanao aza izany raha tsy elaela indray. Nisy fianakavian'ny dadako tonga teo nilaza fa marary mafy bebe ka mila midina any aho rahampitso. Afaka mifaly ialahy izany fa tsisy mpanome moral anatin'ny andro maromaro maha any ahy. Saingy ny hany mba angatahako dia izao. Hajao ny reny niteraka ary omeo hasina izay tianao. Izay fa afaka mandeha elah. Tezitra ve ndry no miteny ohatran'izany an? Dia le teniko teo ve no ohatran'ny nampasiaka be an-dry tampoka teo? Tsia ka! Tsy tezitra aho. Manome hasina ny ray sy reny nahitana masoandro aho ka tiako raha omen'lah hasina koa izy. Aza tsiratsiraina amin'ny teny hoe rabofy izany. Sarobidy izy. Zay fa tsy hitazona an'lah ela e! Veloma dia mampamangy. Veloma ara dia misaotra aloha tamin'ny anatranatra e! Fa hono hoa akia ry Malala, mba afaka manoroka an-dry io amin'ny molotra amin'izay ve aloha sa mbola tsy mety foana ve? Ah! Tsy mbola anio kosa aloha ngamba e. Aleo amin'ny fiverenako. Fanomezana lehibe ho an'lah izany raha manaja sy tena mahandry ahy elah. Izay moa e. Sasa-miandry ny reninao Fano a. Mila an'lah izy. Kolo FM nanolotra ho anao Nanary ny fiainana. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo, Niantsa Randrianarisoa. Nandray feo Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.